Ry havana, dia mbola ampitomboina aminareo hatrany ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amena. Mbola hiaraka hivavaka hatrany isika ry havana, toy ny fanaontsika ity amin'ny fanombohan'ny fotoana tahaka an'izao. Hivavaka ary isika. Tompo ô, misaotra Anao izay fa nomenao hatrany an'izao maraina izao. Maraina iarahanay midera sy mankalaza ary manome voninahitra Anao, miaraka amin'ny mpiara-belona, miaraka amin'ireo voary izay nomenao aina, fahavelomana tahaka izao. Misaotra indrindra Tompo, ny fanirianay dia ny hiara-dalana Aminao mandrakariva. Koa tantano ary izay amin'ity tontolo andro ity mba hahafahanay manao ny sitraponao. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amena. Hatrany am-piandohany ny epistilin'i Jakoba ry havana, hatramin'ny voalohany mihitsy izy dia efa mampita amin'ny kristianina mamaky ny taratasiny ny amin'ny maha zava-dehibe ny finoana arahan'asa, ny finoana ampiharina amin'ny fiainana andavanandro. Fa izay mba tiako hisarihana ny saintsika ary amin'izao lohahevitra hoe velon'ny finoana ny mpino izao ry havana, dia ilay teniny voalaza ao amin'ny Jakoba toko fahefatra, andininy fahafito ambin'ny folo. Andeha hovakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Koa izay mahalala hanao soa nefa tsy manao dia heloka ho azy izany. Amen. Hitantsika ao anatin'izany ry havana ny maha zava-dehibe ny fampiharana ny tenin'Andriamanitra amin'ny fiainana andavanandro. Ary ho antsika mpino izany, izay iasan'ny Fanahy Masina, dia mibitsika mangina ao amin'ny feon'ny fieritreretantsika ao, ny amin'izay atao amin'ny tenantsika ary ny amin'izay atao indrindra indrindra amin'ny mpiara-belona. Mitohy amin'ilay nambarako hoe amin'ity herinandro ity tsika dia hijery ny amin'izany, ny ahoana ny iainana amin'ny finoana ary ahoana no ampiharana izany amin'ny manodidina antsika. Eto izany dia ambarany tsara fa izay mahalala hanao ny soa na koa hoe ny tsara tokony hatao nefa tsy manao dia heloka ho azy izany. Eto izany dia ny feno fieritreretana eo ambany fitarihan'ny Fanahy Masina ry havana no mibaiko antsika, tsika izay velon'ny finoana, ny amin'ny hahazoantsika mampihatra izany amin'ireo hafa. Koa dia mahereza amin'ity anio ity ary sy ny amin'ny androm-piainantsika rehetra fa izany no andrasan'ny Tompo amintsika mba tsy hanotantsika ry havana. Dia maherezo amin'ny Tompo hatrany. Amena. Hivavaka ary isika. Misaotra Anao ary izay Tompo ô fa tena Andriamanitra tsara Ianao ary mpanao ny tsara. Tianao izay mba tsy ho tafalatsaka ao anatin'ny fahotana ary indrindra ny mijery fotsiny an'ireo izay mety ho mila vonjy. Eny, misaotra ny amin'ny fahasoavana omenao anay Fa izany no maniraka anay koa Tompo hanao izay tokony hatao amin'ireo hafa mila vonjy ireo. Koa dia aoka ary Tompo ô amin'ity anio ity sy ny amin'ny androm-piainana rehetra dia ho atoronao anay izany mba hahazoanay manatanteraka ny teninao, mba hahazoanay mampihatra ny teninao ary azahoanay koa tena velona amin'ny finoana. Dia amin'ny anaranao Jesoa no anaovanay an'izany vavaka izany. Amena.